Ny vinantoetr'andro eny an-dranomasina ny alatsinainy faha 16 ny volana septambra amin'ny 6 ora maraina ka hatramin'ny talata faha 17 ny volana septambra amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana manokana raha ny mahakasika ny any an-dranomasina ary ny toetry ny androntsika ary ho any morontsiraka atsinanan'i Madagasikara, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Hisy orana tandrifindrahona indraindray ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 45 kilaometatra isan'ora hatratra 55 kilaometatra isan'ora indraindray manakaiky ny tanjona Bobaomby. Hahery be ny ranomasina ka ny haavon'ny onja 2.5 ka hatramin'ny 3 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, andrahona mety arahin'orana tandrifindrahona indraindray. ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 kilaometatra isan'ora, ho avy avaratra atsinanana kosa any atsimon'i Toamasina ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Dinim-panonja na an'onjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja iray ka hatramin'ny 1.5 metatra, mety hahatratra 2 metatra indraindray rehefa manalavitry ny morontsiraka. Manoro hatrany Taolagnaro, Andrahona mitsitokotoko ary ho avy avaratra ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Hatratra 45 kilaometatra isan'ora any amin'ny tapany atsimo. An'Onjabe na hery ny ranomasina, ny haavon'ny onja 1.5 metatra, hatratra 2.5 metatra manakaiky an'i Taolagnaro. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena ho maina amin'ny ankapobeny ary ho avy avaratra ny rivotra amin'ny tapany atsinanana ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa izany any an-kafa ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. An'onja be na hery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1.5 ka hatramin'ny 2 metatra mety hahatratra 2.5 metatra any amin'ny ilany atsinanana. Morontsiraka andrefana kosa indray tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Angaboa maina ny andro amin'ny ankapobeny ary ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. An'onja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1.5 metatra. Tanjona Ankapoa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, maina amin'ny ankapobeny ary ho avy atsimo ny rivotra ka 8 ka hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora amin'ny maraina, hahatratra 28 kilaometatra isan'ora any atsimon'i Morondava. Ho avy andrefana kosa izany ny tolakandro ka ho 18 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina ary ny avy ny onja aotra faingo dimy ka hatramin'ny iray metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, ho maina hatrany ny andro amin'ny ankapobeny ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Ho avy avaratra andrefana ny atoandro ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina ary ny avy ny onja aotra faingo dimy metatra hahatratra iray ka hatramin'ny 1.5 metatra amin'ny maraina, indrindra rehefa manalavitry ny morontsiraka. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, Andrahona misokotoko ary ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora, hahatratra 37 ka hatramin'ny 45 kilaometatra isan'ora eo anelanelan'ny Nosy Be sy ny tanjona Bobaomby. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina ny haavon'ny onja aotra faingo dimy ka hatramin'ny iray metatra, hatratra iray faingo dimy metatra amin'ny maraina, indrindra rehefa manalavitry ny morontsiraka.